TV+ Reality Show. Ni piaramiasa ofisialy. Mira maksara litatra, tena mandaitra ary manala menaka tsafaka hatrizay. Mira, quelques gouttes suffisent. Kaltao tsara indrindra. Karazana entana maro. Vidiny entana tena mora. Ao amin'ny Shoprite ny fotoanantsika re. Shoprite, ny mora indrindra hatrany. English tutoring of Madagascar for children from 5 years old. Apprentissage de la langue anglaise orale pour enfants plus de 5 ans inclus. Yama! Yama? Le goût de Madagascar. Manultanao. Miubi Kids, a TV Plus reality show. Merabatsika rehetra ny tokatrano an'ny manaraka ny TV Plus Madagascar amin'izao fotoana izao ary ampahafantarina ianao fa manomboka androany isaky ny vitany vaovao amin'ny fiteny malagasy, izany hoe amin'ny 5:03 ny amin'ny 5:08 no anaranao ny fandarana ny Miubi Kids ary tsy mijanona amin'izay fankalazana ny krismasy ao anatin'ny hira fiderana izay raha tsy ny amin'ny andro krismasy mihitsy isika no anaraka ny dingan'ny famaranana. Anaraka ny fandarana isika manomboka androany ahitanao ny fionana izay nataon'ny tompon'andraikitra tato anatin'ny fandaharana Miubi Kids sy ireo mpitarika ny mpifaninana sy ny mpandray anjara ihany koa. Fa etoana dia isaorana sady ny mpiara-miasa ofisialy amin'ny fandaharantsika dia ahitana ny Mira, eo ihany koa ny tranombarotra Shoprite, tsy adinoana ihany koa ny English Tutoring of Madagascar for Children izay sekoly miara-miasa amin'ity fandaharana ity, ary eo ihany koa ny mpiara-miasa dia ny Yaourta Yama. Eo hatrany anefa ny nampiakanjo ny mpanolotra dia ny Aro Boutique izay hita amin'ny Avance Center Tsiazotaf box 401 sy ny box 509, eo ihany koa ny ao amin'ny Tana Center 3F09 ary tsy adinoana ihany koa ny ao amin'ny Galerie Mial Pavillon numéro 2. Izay mahakasika an'iny fa lôloha raha antsika hoe nanahoana izay fionana tamin'ny mpitarika an'ireo mpandray anjara tety amin'ny TV Plus Madagascar tety izay. Miubi Kids, a TV Plus reality show. Misaotra be dia be amin'ny fahatongavana anomboantsika ny fotoana satria fiderana an'Andriamanitra no ataontsika ao anatin'ity fifaninanana ity, dia ary mivavaka isika eo ampipetrahana ihany fa tsy mitsangana akory. Mivavaka isika. Dray eo, misaotra anao fa lehibe ny fitiavanao anay. Misaotra anao ny fitantananao, ny fivimbinanao ny fiainanay tonga soamatsara tao amin'ity toerana ity, ary isaoranay ny anaranao manokana ny nandresenao lahatra ny tsirairay ampandray anjara ny ankizy amin'ity fiderana an'Andriamanitra noho ny andro krismasy ity. Ny voninahitra anao ka iseho, ny fitantananao anao ka niomba ny tsirairay avy, ary ny famindraponao anao ka isirotsaka aminay amin'ny zavatra rehetra izay ataonay. Ny voninahitra ho anao rery ihany. Amen. Ya, misaotra antsika rehetra aloha tonga tamin'ity antso voalohany ity izany ny tena ho resantsika eto izao dia ny resaka daty amin'ilay kastina sy ny izay tsara fantatra rehetra izany amin'ilay Miubi Kids. Dia ao aorianan'izay moa manome daty vitsivitsy izay sy ilay fitsipika vitsivitsy ihany koa, dia ny tena endrasana angamba fanontaniana avy aminareo dia amin'izay antsika mandroso satria izao ny fotoana hoe iresahantsika izany, fa rehefa tonga ilay kastina dia efa enjehy amin'ny fotoana daholo angamba antsika rehetrarehetra. Tonga dia daty aloha nomeko ny datin'ny kastina izany sabotsy 28 novembre. Sabotsy 28 novembre amin'ny 8:00 maraina izany mba efa tokony ho tonga atao amin'ny enceinte atao amin'ny TV Plus avokoa izany. Amin'ny 8:00 efa ataoko hoe efa manomboka miakanjo izany dia izay tonga aloha no miditra mialoha izay izany. Sabotsy 28 novembre kastina, dia sabotsy 5 décembre ihany koa mbola kastina. Izany hoe kastina anankiroa, indroa manome nôty izany ny mpitsara raha tsorona ilay izy 28 novembre manao hira anankiray, dia miverina 5 décembre mbola manao hira anankiray, dia fitambaran'ireo nôty anankiroa ireo no hiantsoana ianareo. Dia izay tafavoaka amin'izay hoe tsara nôty izany
amle tady na kru, amle kastina na kru zena tau, zane injo miacke kastina zane ni grup tsereyavia, dem fer na zane ni sabutia 12 décembre. De zeta fofoka amni uze tsara noty amni u sabutia 12 décembre indray, zane misy dimy tokony tsara noty de manao finale izy ny sabotsy 19 décembre. Sabotsy 19 décembre zany ny finale tournage zany le resahantsika zao le date nomeko rehetra tournage daholo. Tournage atrehantsika ty. Fa zay sabotsy 19 décembre zay mandeha amin'ny télé izy ny 24 décembre al. Dem ferny zany an Noël 25 décembre. Zay ny daty. De idio amin'ny resaka micro angamba tonga de tsambikina kely an. Tsika ho an'le solo zany an 10 maximum. Zay ny micro ho an'ny solo. De ny mpitendry an manana misy fiche anakitelo zany afaka ampiasain'ny mpitendry. Zany hoe afaka manao clavier anakiroa de gitara raha ohatra hoe mila fiche anakiray fa telo zany afaka tsy ampiasaina daholo koa nefa le fiche telo ireo a satria ohatra hoe tonga de instrumental no entinareo le playback le instrumental iny zany de ho an'izay mitondra instrumental mba laka misy melohan'le daty anaovana castine no voatitra ty zany ny instrumental de ny tonikira de ny solfège. Le tonikira sy le solfège mpitsara ny mila anazy an anaky dimy ny isan'zareo de raha mba afaka atao mifeno zay dimy zay raha mba mety de ny castine le castine 28 novembre aloha zany ny akaiky indrindra le amin'ny sabotsy ho avy zao an afaka misy mpijery ato anaty salle zany afaka atrehana le izy fa eo amin'le resaka makasary an satria le izy tournage le izy zany fa tsy hoe tonga de mandeha ny arivany iny amin'ny télé de mba hajaintsika zany iny amin'le resaka flash ohatra zao ny fakatsara aloha mba tsy asiana flash ho an'le ato anatiny de mba tsy mandehandeha ihany koa misy kamera hitantsika misy kamera foana zany le tournage de ny mety an mba tsy manivatsivy eo alohan'le kamera zany ny tsika zay akasary an'le ankizy zany de ankoatr'izay ihany koa eo amin'ny le fitsarana ny jury anakidimy ary zareo no miatrika an'le mpiantsehatra eto zany an samy manana ny notiny io samy manana ny manome noty en général izy zany iny an angambiny any amin'le resaka hoe téléréalité an de tsy hidirantsika zao hoe firy ny noty omeny anana firy ny noty omenina jury anakiray fa apetraka eto zany an ny resaka scénique na le fisehoan-tsehatra zany iny zany a mikaonty ao anatin'ny fitsarana de eo ihany koa ny resaka hira le feo a hira ohatr'izay de ny resaka décor zany izay noho izany mampiavaka an'ity Mioby Kids andehan'ny fahatelo ity a eo amin'ny resaka décor zany a mikaonty ihany koa le izy any amin'ny noty de izay zany tianay azava meloha hoe tafiditra ao anatin'ny zavatra jeren'ny mpitsara ny resaka scénique de ny décor de ny resaka mozika ny mpitsara misy délibération foana aloha zany napetraka hita amin'ny mpitsara zany hoe manome noty izy eto a fa tsy maintsy mbola mijery an'ilay zavatra fandroany izy mba hitovy ny fijerintsika sy ny fijerin'ny mpijery eny an-trano a sy zavatra hita amin'ny mpitsara teto zany hafa mihitsy izy rehefa jerena amin'ny vatana ohatra izao fa mbola hafa izy rehefa jerena amin'ny télé de iny zany an tsy maintsy mbola misy noty le noty eto zany mety mbola iovy iny an rehefa mijery ry zareo ambony mijery mivisionna amin'ny télé zany so de hoe le son tsy arak'izay ny anoana teto an de le zavatra jerena amin'ny iny tsara faratsika amin'ny ankizy tsirairay avy zany na ankizy efapolo ary izy no miatrika eo ambony scène kamera mety mitsipona an'ilay ankizy tsirairay avy de hita eo daholo any amin'ilay resaka scénique zany hoe tafavoaka ve le mise en scène apetraka de ankoatra an'ilay ankizy an de misy ny batre à mesure sy ny chef de cœur moa zany an
inclus anatin'le olona miditra atoko izy ao anatin'izay. Dia apetraka foana melohan'ny tonga dia anaovana prestation zany a, dia mbola avaka manao balance kely lotsika. Balance fohifohy a, tsy lava be. Dia ny hira moa zany a hatramin'ny farany foana ny hira. Hatramin'ny farany ny hira amin'ny casting izay atao. Izay ny fanazavana fohifohy seriana question réponse angambany raha ohatra misy zavatra tianareo anontaniana, misy zavatra tianareo tenena dia hiditra ao anatin'izay angambitsika sady ihany koa anampy ny fanazavanareo. Ya. Tsangana dia sady manisy présentation kely any amin'le anaran'le groupe raha mba mety azafady. Afaka mitsangana dia. Ya. Fifi zeny. Manontany amin'ilay casting 25. Hira samihafa ve nefa ny ankizy mihitsy? Eny tompoko. Hira samihafa ilay izy a satria naoty samihafa. Naoty 28 zany a dia tokony famenao amin'ilay naotin'ilay 5 décembre. Dia izay no ahitana ao aorianan'ilay 5 décembre izay miantso avy eo hoe mbola manohy ao. Inana mba tonga kasina. Misy solofaly izy. Dia izy zao vao morona ny anankiray zay ny ankiray ny raha misy. Dia ankiray na mbola tsy misy ny raha ona ny eo nyny ilay ankizy. Vao samba izay mandre anjara misaoa. Ankizy mbola tsy maintsy solofaly mamolaka an'izany ny ambanivohitra izay. Dia izay zany ohatra ny hoe asanitsarotra anay aminy amin'izay. Tsy voatery ilay izy ka misy zao atao amintsika ato efa tokom-pirao am-piangonana efa zatra mihira amin'ny solofaly ankizy. Dia izay no ampiarahana amin'ilay tononkira omenam-pitsara fa raha tsy manana solofana ireo a tsy maninona fa ny tononkira anareo nataonareo fotokopia anaky dimy dia ino noterinareo aty izay e dia faharoa ena izy any aminay tsisy zavamany dia manao playback izay dia nenay nemany a tonay amin'ny karta ireny nenay dia mba manaonany amin'izay mety ka hoentinao ilay karta dia izay ny manao kopia an'ilay izy tonga aty aminay izay satra teoko atsy angama dia atoko mbola petit chanteur atsirabe firy tompoko ilay mpitsara alay azafady ilay mpitendry la isan'ny telo ve sa efa ny zavatra tendrena anankitelo izany hoe misy fiche anankitelo ao izany fa iny miakina aminareo hoe ampiasainareo daholo ve ilay anankitelo izay sa hoe anankiroa fa mba tsy mihoatra ny anankitelo izany ilay izy ohatra ny tamin'ny heritaona mantsy hoe ray ihany so izany afaka mitelo ohatra gitara basy synthétiseur afaka anankitelo fa tsy mihoatra n'izay anankitelo izay izany ny ampiasaina dia efa misy an'ilay fotoana kely omena moa izany eo amin'ny ray minitra eo a afaka anaovana esse melohan'ilay tena anaovana prestation hiraka famonjena saika an-tany izay tompoko hoe mety hira mba tsy maintsy amin'ny valo ve ilay tonga aty fa misy ankizy mantsy manao examen maraina dia hoe après midi izay ny afaka raha mba mety ny tena mety aloha izany a ilay izy tsy voatery hoe anenjika an'ilay amin'ny valo fa mba misy olo tena satria mbola misy briefine kely faraparany omena izany melohan'ny tena hidirana ato anatiny dia mba misy olo tena ilay amin'ny valo iny fa nefa aloha angamba tsy miandry an'ilay après midi fa ohatra hoe mba tonga amin'ny raika ambin'ny folo sasany mety efa mirava ilay ankizy amin'izay na ohatr'izay dia aloha mba amin'ny raika ambin'ny folo sasany iny izany mba manenjika an'ilay tapakandro maraina izany tsika mba tsy taraiky satria izay ao anatin'ilay fifaninanana daholo izay zavatra petrakitsika izay a izay mahatonga ilay daty omena imeloa izany dia tafiditra ao anatin'ilay fifaninanana daholo izay hoe voenjika ve sy voaja ve ny lera rehetra ok solofoako ny lefitra avy eo amin'ilay karanosy be la fanontaninay anontaninay izany dia mikasika ny hoe la isan'ilay ankizy a efapolo no miakatra eo amin'ilay saina misy anay nefa somary mihoatra an'izay zany fa nieritreretinay zany hoe afaka ataony anatin'la lista daholo ve le mihoatra rehetrarehetra fa miakatra eo amin'la saina no efapolo ihany ia afaka le efapolo zany iny loha tazomina foana le efapolo fa le olona le miakatra eo mety miovaova ny endriny sy ny tarehany sy ny anarany tsy maninina iny
fa mijanona amin'ny 40 foantsika mijanona amin'ny 40 fa ia ampifantana pira fanatenana miditra anatin'ilay hira ao anatin'ilay kastina sy ilay tournage rehetrarehetra dia ao anatin'izay hoe tsy maintsy mifantoka ao anatina hira krismasy daholo ilay hira atao zao hoe rehefa fiderana fotsiny tsy maninona izay ilay miobi kids a tsy voatery krismasy ny hira atao fa rehefa hira fiderana dia mety daholo fa nareo nefa ny afaka izay ilay resaka hoe décor scénique teo afaka ravahanareo zavatra mahafinaritra azo jerena manintona fotsiny fa tsy voatery hira krismasy a fa rehefa fiderana dia mety surtout any amin'ilay final ilay final zany a mandeha andro krismasy mihitsiny dia nareo no ao anatin'ilay ampingandresenareo lahatra an'ilay mpitsara eto a ny hira ho ataonareo dia nareo mahita azy fa ny anay zany napetraka hoe miobi ilay izy dia rehefa miobo sy midera dia efa afaka atao avokoa ny fantanina dia eto zany zay vao mahalala an'ilay hoe mandeha kastina indroa dia izay nefa tatia hirarainy naterinay niaraka tamin'ilay sagegenglerin zany dia mety ve raha ohatra hoe amin'ilay 28 io izay mitondra an'ilay cd manaraka anaovana amin'ny 5 sy ny hira faharoa zany a alaka misy 3 any zany no tokony ho tonga jeudi 3 zany le zavatra ho atao amin'ny 5 décembre zay vao tena ilay hoe amin'ny androny kastina le tsy dia mankora lala mazoriva fantaniana voalohany ao anatin'ilay famerenana zao dia ahoana no mety ahitanay na afantaranay hoe ahoana ny disposition an'lay chaîne misy firy le strady escalier miakatra ohatrohatranao ny anabeany satria ahafahana manomana nyletsika ho aseho fantaniana voalohany zay dia ny fantaniana faharoa hoe le fanamina anaovanay 28 ve satria zay le nangatana afaka miverina ny 5 sa tokony tsy maintsy soloana fantaniana tena farany rehefa any amin'ilay final afaka mamerina hira ve sa tokony iova foana ny hira arakaraka ny etapa ekarana sotra tompoko eny tompoko ny any amin'ilay hira aloha zany apetrako hoa le 28 sy le 5 iny zany tokony ho samihafa fa ny aorinaniny raha merina hira nareo any tsy maninona iny anareo ihany mahita anazy dia le fanamina ihany koa efa nisy an'ilay nysoratana atao amin'ny fiche d'inscription ngambany iny afaka anaovanareo meloa fa nareo mahita anazy hoe isolo le izy tsy voatery hitovy daholo le olona 40 a afaka le ambiny afaka misy ohatra hoe zay manao solo hafa ny akanjony a afaka le ambiny zany a mitazona le fanamina zay efa hoe dress code nareo fa nefa afaka misolosolo akanjo koa nefa nareo efa tsy voatery hoe hijanona amin'iny foana dia le scène mitovy amin'ny tamin'ny heritaona ihany trois rangées fa aty amin'ny estrady anaky telo zany le izy tohatra telo fa eo amin'ny farany ambany a mbola afaka misy afaka hijoroana zany mbola afaka ataontsika fanomefany zany le farany ambany iny dia le scène io ariana io a afaka tsyfa afaka mandamo azy tsika rehefa aveo mbola misy estrady zany amin'ny sisiny le côté anakiroa zany mbola misy estrady afaka mbola hijoroana atoa tsy voafetra ny hira arakaraka ny hiranareo hira ray hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ataonareo amin'ny kastina afaka atao ie tsy maninona zany fa nareo no zay ao anatin'ilay andresena lahatra an'ilay mpitsara no zareo foana zany mamey an'ilay noty ny fitambaran'ny notiny zareo moa zany dia nareo mahita hoe mety hamonamonaina be ve ilay izy raha ohatra lava be a na mety ohatra ny ahoana no atafavoaka tsara an'ilay prestation anareo sy andresenareo lahatra ny mpitsara fa le izy malalaka be afaka atao remix afaka atao medley afaka atao zay tiana okay sotra petsaka miantsanny avo iakaraha fomasan' jesoa ambony tsimona le fanaterana an'ilay lista ve mety raha milaka misy miaraka amin'ny tonkiry metyka tsy manatra dia tonga dia teneninay eto ihany koa miobikidy zany anaran'la fifaninanana zany hoe ankizy feo an'ankizy zany tena jerentsika eo anatin'ilay izy a ankizy mahay mihira ankizy hoe mahafinaritra la prestation nataony
lazainay meloa ihany izay zavatra izay mba tsy hifangarontsika hoe naninona ny anay tsara be ny efa ohatra izao fa le kidsa zany hoe le hoe akizy feo anjaza zaza zany no izay ny tena jerena ao anatin'le izy ihany koa tafiditra ao anatin'le zavatra ho tsarainy sy ho aseho antsika ny mpijery ok ny école privé les trois sous eo amin'ilay balance ave tompoko voalokatra amin'ny farany hira sa misy fetra hoe zao minitra na misy fetra misy fetra ilay balance iny tena vetivety fotsiny izay ny tenenanay hoe eo amin'izay balance eo ihany amin'ilay feo a fa raha misy zavatra hoe tianareo répétena kely a eo mason'ny caméra sy eo mason'ny réalisateur dia afaka atao anatin'iny fa voafetra ilay izy dia iny le minute iny zany a amin'ny sabotsy le ao anatin'le briefing kely atao maraina amin'iny no tenenay hoe adiny izao le balance afaka atao fa voafetra ento le décor ve le chaîne sa le inona décor takinareo amin'ilay izy le décor izay mahafinaritra anareo dia izay mety aminareo izay efa manana ny décornay fa raha ohatra hoe nihiranareo ohatra mitory fitiavana an'andriamanitra na mitory fahaterahan'i jesosy zazakely ka tianareo asiana berceau miaraka amin'ny saribakoly na crèche na kitana dia nareo no mitondra an'izay rehefa izay mahafinaritra anareo sy hitanareo hoe manaitra ny tsara kokoa mazava misaotra tompoko dia maria kokely manomboka amin'ny latsinainy manomboka amin'ny latsinainy tsika dia efa misy miobekidy sarahantsika amin'ny fahita lavitra dia anatananay anareo sahady anareo mpitarika indrindra indrindra ao no afantaranareo hoe izava ny mpitsara dia maria anay fa reo mpitsara ireo manana mesazy manana afatra amintsika tsirairay dia mba hoentinareo anatsarana ny zavatra ampitainareo any amin'ny ankizy a dia tsara ny anarahanareo an'izay tsisy fantanina tsoa okare dia misaotra antsika rehetrarehetra ary a dia izay zany ny androany a dia amin'ny sabotsy fahavalo amby roapolo ny volana novambra tsika mio anato amin'ny amfi daholy a dia averina ihany hoe afaka mijery ny ato anatiny a dia miomanay antsika amin'ny fodina sy ny gotegote isan-karazany misaotra tompoko misaotra betsaka TV Plus Reality Show. Dia izay sy izay mahakasika ny fihaonana voalohany tamin'ireo tomponandraikitra voalohany tao anatin'ny tarika tatao anatin'ity fifaninanana hira fiderana miobikidy izay ity fa zao kosa indray dia aloha verinay ho ampatsahivina anao hoe izavy ireo nandray anjara tao anatin'ny dingan'ny famaranana tamin'ny miobikidy sa tamin'ny heritaona fahanao miaina sady ihany koa ao anatin'izany hoe fiderana noho ny andro krismasy izay dia aloha ary loha isika anaraka an'izay dingan'ny famaranana tamin'ny heritaona izay Kids, a TV Plus reality show. Tadit kutsara tatara talone amsaka yuse Panakarena famuri etra tena fetsi fetse Malazarazzi a un piano meno vuta guantanana Fafana un sangue raresa bulla si fa una bacana Traiano un andalo anzerico se sostupue Andei tu un rafavò ma falli quando rompano un po' Russuane nato va a camar saca iusche Oh, tambunda via vis fatei zere Yeah, I don't know.
guave facele. Oh oh. Melodie
Thank you.
Plus Reality Show. Show.
TV Plus Reality Show. Tetsindran fandaratsika tamin'ity androany ity soarana BDB anao tany tokatrano tany niaraka taminay hatramin'ny farany fiarahantsika dia aza dinoana fa dia arahanao isan'andro eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny Miobi Kids manomboka androany raha pitso ihany koa dia mbola isan'ny famerenana an'ity fandaratsika ity koa dia raha ohatra indrindra ho anareo izay nanapa-kevitra ny andray anjara dia arao foana ny fandaratsika fa ahitanareo torohevitra na avy amin'ny andray anjara teo aloha indrindra koa fa avy amin'ny mpitsara ho hitanao atao anatin'ny ty fandarana ity avokoa izany rehetrarehetra izany soarana BDB ihany koa ny ekipa teknika ary manome fotoana anao indray rapitso amin'ny ora toizao hatrany Miobi Kids a TV Plus Reality Show. Piara miasa ofisialy. Mira maksara litatra, tena mandaitra ary manala menaka tsy afaka hatr'izay. Mira, quelques gouttes suffisent. Kalitao tsara indrindra. Karazan'entana maro. Vidin'entana tena mora. Amo amin'ny Shoprite ny fotoanantsika ary. Shoprite, ny mora indrindra hatrany. English tutor of Madagascar for children from 5 years old. Apprentissage de la langue anglaise orale pour enfants plus de 5 ans inclus. Yama! Yama? Le coup de Madagascar. Madultenao. Miobi Kids, a TV Plus reality show.